Iaraketo indray sika mandritra ny 20 minitra mahery tompoko lasy tompoko-vavy manatitra ny araba ho anareo rehetra ary misaotra anareo indray tsy misaraka amin'ny RTA amin'ny ity alina ity ka mijery ny fampahalalam-baovao. Manohy ny fanatanterahana tetika sara sosialy ny fiadidinan'ny tetezamita miaraka amin'ireo foto-drafitrasa marobe izay efa vita ka notokanana na otokanana tsy ho ela dia manatsara ny totobatona Antaninarenina sy Ambondrona ihany koa ny fitondrana ankehitriny. Totobato izay ho amboarina amin'ny granita. Napetraka ny filohan'ny tetezamita Andry Rajoelina sy ny PDS ny tanàna Antananarivo eto Kararazafin-drafa androany ny vato fehizoro hanamariana ny fanombohan'ny asa. Asa izay aharitra 2 volana ka ny filohan'ny tetezamita no iantoka ny ilany amin'izany. Tafiditra amin'ny famerenana ny asan'ny mpandeha tongotra izay miisa 570 isanjaton'ny mponina eto amin'ny tanàna Antananarivo. Izao fanatsarana ny totobato izao raha nambaran'ny PDS eto Kararazafin-drafa izay nampatsiahy ihany koa fa efa betsaka ireo ezaka vita hamerenana ny asan'ny tanàna sy ny mponina eto an-drenivohitra. Ary ao anatin'ity fanadihadiana manaraka ity ary ny Antsipriana makasika izay. Olona analiny isan'andro no miakatra namidina amin'ireo totobato roa izay isan'ny vakoka Antananarivo dia ny totobatona Antaninarenina sy Ambondrona. Vakoka satria efa hatramin'ny vanim-potoana ny fahampanjaka tamin'ny taona 1770 no nanorenana ireo totohatra ireo. 700 taona teoriana nanapa-kevitra ny fitondrana tetezamita fa ho hatsaraina ny totobatona Antaninarenina sy Ambondrona ka toy izao no endrika navozana azy araka ny nampahafantaran'ny filohan'ny tetezamita Andry Rajoelina nandritra ny fanamariana ny fanombohan'ny asa tamin'ny alalan'ny fametrahana ny vato fehizoro niaraka tamin'ny PDS ny tanàna Antananarivo eto Kararazafin-drafa androany maraina. Granita no akora fototra ho ampiasaina anamboarana ny totobato raha nambaran'ny filohan'ny tetezamita. Ny malagasy dia manana harena dia rariny sintsiny raha toa ka amboaritsika tanteraka ity totobato ity amin'ny vato satria manana granita tsara tsika dia amboaritsika tsara izany totobato zany manomboka androany tompoklasy totobato. Milaza aminareo fa misy toerana any France eny amin'ny Champs-Élysées dia vato granita malagasy no nanamboarana anazy ka ahoana moa ny eto amin'ity toerana Antaninarenina misy tsika ity mitsoatsaraina eto amin'ny toerana ijorotsika zao dia ho ataontsika granita mahafinaritra sy tsara be tompoklasy totobato. Ny orinasa Kolasa no iantoka maimaim-poana ny fanesorana ireo vato mandrafitra ny totobato ankehitriny raha nambaran'ny filohan'ny tetezamita izay nampahafantatra akoatr'izay fa izy no iantsoroka ny hoenti-manana amin'izany satria omeno fanomezana ho an'ny mponina Antananarivo izao asa fanatsarana ny totobato izao. Nitondra ny teny fakasitrahana tamin'ny anaran'ny mponina Antananarivo ny PDS eto Kararazafin-drafa ary nilaza fa santionany izao amin'ireo ezaka efa vita hamerenana ny asan'ny tanàna Antananarivo sy ny mponina ao ka ny fanavozana ity totobato ity dia tafiditra amin'ny famerenana ny asan'ny mpandeha tongotra izay miisa 570 isanjaton'ny mponina ary masony ny fiadidinan'ny tanàna ankehitriny. Nandritra ny lanonana fametrahana ireo vato fehizoro dia namakivaky ireo totobato anankiroa ny delegasionna marobe no tarehan'ny filohan'ny tetezamita ka taoriana Antaninarenina dia niakatra n'Ambondrona ny rehetra. Isan'ireo nanatrika ny lanonana tety Ambondrona irija izay poniny ety raha teo ka nilaza fa hitondra fanavozana lehibe ho an'ny tanàna Ambondrona ny fanatsarana ny totobato. Fahitako ilay tetikasa aloha dia mahafinaritra satria mba mavoatra ilay tanàna satria hatramin'izay tsisy mba nikarakara mihitsy ty tanàna Ambondrona ity. Dia mijery ilay foto-drafitrasan'ny président eo zao dia tena mahafinaritra ary tena iova tanteraka mihitsy ty tanàna Ambondrona. Afaka 2 volana amin'ny 8 Martsa no otokanana ny fahavitan'ny asa fanatsarana ny totobatona Antaninarenina sy Ambondrona. No tanterahina androany ny dingana fahatelo amin'ny fionana eo amin'ny CSC na ny komity manaramaso ny fampiarana ny sorodalana sy ireo lehibe nahandro mpanjakana ao amin'ny tetezamita ary ny vondrona nanosony ny sorodalana. Ny andininy eo amin'ny sorodalana momba ny famitsorakeloka sy ny fampodiana tanindrazana ireo sesitany politika any ivelany no nodinina nandritra ny fionana. Araka ny hevitry ny Ankolafy Ravalomanana dia famitsorakeloka fahobe izany hoe ho an'ny rehetra no tokony omena araka ny andininy faha-20 ao amin'ny sorodalana. Ny vondrony Antoky Lezasa indray etsy andaniny milaza fa tokony ifanaraka amin'ny lalàna momba ny famitsorakeloka no lanin'ny parlemanta ny fampiarana io andininy faha-20 io. Izany hoe mbola misy ny famitsorakeloka angatahana na amnistie sur requête ho an'ireo tsy mahazo ny famitsorakeloka fahobe. Leantsora Milson. Misy mifanohitra ny voalaza ao amin'ny andininy faha-20 ao amin'ny sorodalana
Araka ny fanazavany solitena ny Ankolafy Ravalomanana nanatrika ny fionana teo amin'ny CSC sy ny filohan'ny androm-panjakana ary ny vondrona politika nanao siniany Sorodalana. Andininy 17 izay isan'ny nodinihana androany ara-mafisiny io andininy io fa tokony famitsorakeloka fahobena amnistia large no omena ny rehetra voakasika ny raharaha politika eny amin'ny fitsarana fa tsy hisy indray fangatahana manokana any amin'ny FFM ho an'ireo tsy nahazo izany na amnistie sur requête. Tsy voalaza ao anatin'ny article 18 io ny filazana fa hoe mila amnistie sur requête indray, amnistie large zany dika zany ho an'ny rehetra io, tsy tokony hanaovana hoe amnistie de plein droit ho an'ny sasany dia amnistie sur requête ho an'ny sasany. Dia hoe rehefa tsy mahazo amnistie eo amin'ny commission spéciale en cour suprême ny olona iray dia lasa indray manao recours any amin'ny FFM ka lasa fitsarana hafa indray zany any amin'ny FFM. Ny vondrona Lezasy tsy an-daniny manamafy fa lalàna efa nolaniana teny amin'ny parlemanta ny lalàna momba ny famitsorakeloka ka tokony ampiarina. Tsy maintsy manaraka ireo dingana ahazoana famitsorakeloka nefa izay mila izany ka anisan'izany ny famitsorakeloka omena avy hatrany sy angatahina manokana any amin'ny FFM araka ny fanazavany voninahitra Jean Jeanne. Tokony hatsangana aingana noho izany ny FFM ary avela malalaka izay rafitra no faritany Sorodalana hanao izany. Ny FFM ny ilaina aingana koa ny fametrahana an'io e. Efa hoe ohatran'izao fa misy olon-tsy atokisa raha izany sy tokony mipetraka amin'izany le izy satria mba andany manamafy fa lalàna efa nolaniana teny amin'ny parlemanta ny lalàna momba ny famitsorakeloka ka tokony ampiarina. Tsy maintsy manaraka ireo dingana ahazoana famitsorakeloka nefa izay mila izany ka anisan'izany ny famitsorakeloka omena avy hatrany sy angatahina manokana any amin'ny FFM araka ny fanazavany voninahitra Jean Jeanne. Tokony hatsangana aingana noho izany ny FFM ary avela malalaka izay rafitra no faritany Sorodalana hanao izany. Ny FFM ny ilaina aingana koa ny fametrahana an'io e. Efa hoe ohatran'izao fa misy olon-tsy atokisa raha izany sy tokony mipetraka amin'izany le izy satria mba sy tokony mipetraka amin'izany le izy satria mba